Fa tsy amin'izao isika zany hisikera hoe aa tany Dubaï Andriamatoa Mickaël nanao aferafera volamena tonga tany ry Daya sy Kofaliana ndry tagny ataon'izao. Non! C'est pas la peine nasasika loatra raha am'zany. Sahala amin'ny hoe resaka hoe fandehanana any Dubaï e, fandehanana, ino zany mampiasa loha antsika am'zany? Dia tokony hitantsika amin'i Mickaël ange, colonel Mickaël, dia ahoana ny résultat? Tsy fahotana mandeha Dubaï zany, tsy fahotana mandeha any France, tsy fahotana mandeha eran'izao tontolo izao. Satria izy mitady hoe ahoana ny hitavako lalam-bola ahafahako mba hoe hamahana ny problème eto Madagasikara satria tsisy vola anaty kitam-bolam-panjakana. Tsisy, zany tsy atao hoe fahotana. Sahala amin'ny hoe le olona manao io, le olona agnatin'ny fanjakana tontolo zany mivoy an'io loatra. Dia isika zay mpomba anazy koa zany hoe tsy mba zarantsika fa hoe izy raha ohatra ka manana accès amizay mitadia lalam-bola ahafahantsika hoe ahita vola raha ohatra ka zay tany tokoa izy, ama tsy nahafantatry anazy tany, za tsy fantako zay zavatra zay. Tsy fantako izy na tany Dubaï na taiza izy fa tsy zany tsy atao polemique zany, tsy atao ampiasasikasa eto zany. Fa tokony jerevantsika foana hoe 5 volana aho teo Monsieur le Président, 3 volana Monsieur le Président teo, inona ny résultat satria reto mitaky anay, reto mitaky anay nefa tsy voavahanao. Fa tsy amin'izao isika zany hisikera hoe aa tany Dubaï Andriamatoa Mickaël nanao aferafera volamena tonga tany ry Daya sy Kofaliana ndry tagny ataon'izao. Non! C'est pas la peine nasasika loatra raha am'zany. Zany Daya Kofali zany ange maro tsy mahafantatry an'izany, nareo mpanao gazety tsy mahafantatry an'izany. Zaho témoin clair mahay ny olona zany loatra. Zany olo zany agnisan'ny agnisan'ny hoe olona nisikin'ny vintana. Olona agnisan'ny mba hoe mafy ady zany a, manana namana olobe sahala amin'ny tegna zao nananao de mba nagnampy anazy de nivoatra amin'ny fiainana izy, magnampy olo izy. Izy de olo agnisan'ny olona zay hoe mety manana an'izay asa zay izy, mpanao volamena ny asany, fa nefa tsy fahotana ange mpanao volamena e, tsy fahotana io. Ohatrohatra zany amle fotsy miangatra hoe tsy aleoko ve mba gasy manahaka an'ingahy no manao fera volamena par rapport amin'ny olona tsy fantako, ohatrohatra fotsiny e. Tsy mandrisika anazy tsy hanara-dalàna zany fa fahalalako an'io zany tena magnara-dalàna zany, zany Daya zany ambarako anao a. Na dia nanao an'izany asa zany izy a, fahalalako anazy manana an'izay asa zay izy aloha, safiny zany, fa tsy mpanao trafic. Zany koa tsy zany hoe opérateur tsy mananko hoe aa manao monopole na charme la vanille, manao monopole litchi, manao, tsy manao an'izay izy fa ny asa dia asany dia asany. Ka kely zany manakana ny président ny fondation hinamana aminazy raha zay ilay zavatra zay. Vie privée zany. Fa matetika fialonana io, matetika fialonana zany satria inona mahatonga an'izany fialonana zany hoe ny olona mivoy an'io ange de olona mahafantatra an'i Daya ihany koa, olona izay nomeny zavatra atao ihany zany de mety tsy faly koa satria mety tsy fantako na inona no tokony mahatonga an'izy manao an'izay. Fa zay io alaheloko ihany sady fialonana. Iza amin'ireo mpanao politika moa tsy mandeha tamin'ny olona io hatrizay. Satria androany izy miaraka amin'i Colonel Michael zany de ataonao hoe tsy ratsy koa zany io fa raha ohatra miaraka amin'i Colonel Michael. Iza no tsy mahafantatra ny olona io. Bandy kely, bandy kely, bandy kely mivoatra, bandy kely tsy mety kivikivy. Zay nataon'ny fitondrana teo taloha hatrizay, gadrany tany Tsefa. Noho nino aho, satria io nagnampy an'i Siteny Andrianasoloniaiko nagname tôbily quatre quatre député tato. De hain'i Ravatomanga sy ny namany sy président namany zany io de nenjehina zalahy reo de nifaragna tany Tsefa, namorongana dossier. Bandy reo opérateur mpanao resaka quatre quatre, hitanareo i CJ tato regny. Nahazo an'regny daholo eky ny député raha nangalaka e, fa arakaraky ny PMA tamin'izay fotoana zay.